Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra amin'ity zoma alina ity ampitiavana no iarabanantsika rehetra ampitiavana ihany koa no anasanantsika rehetra iaraka aminay hatramin'ny farany nalaza tato ato ny halajaza nalaza ihany koa ny vaovao eny ny enteny miera-pirenena eny nalaza ny resaka politika isan-karazany amin'ity an'io ity kosa dia somary hivoaka kely ireo rehetra ireo isika atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra fa ndeha ho resantsika ny ambany maso tsy hita iainana amin'ny andavanandro ho an'ny isam-batan'olona ny olo-pirenena eto Antananarivo renivohitra dia ny fifamoivoizana izany olana maro samihafa avy hatrany no mbia ao an-tsaina raha vantany vao miresaka fifamoivoizana antony ny fantenanay manokana vahiny maromaro amin'ity ariva ity atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra avy ato amin'ny ankavanako ato Andriamatoa Rarivo Faly injineran'ny asa vaventy tonga soa tompoko atao anatin'ny fandarana. Sotra-betsaka anao Andriamatoa Endrikaja nanaiky nanasana eto amin'ny Kolo TV faly miaraba ihany koa andreto mpisehatra zay namana tonga eto ary ny mpanaraka ny Kolo TV eraky zao tontolo zao tsy afaka hanafaka. Ny vahintsika manaraka avy ato amin'ny ankavanako ato ihany Rakoto Mahanina Andrianiana Franklin James mpitsara no mpandalina ny lalàna mpahay toe-karena ihany koa miaraba anao tonga soa eto amin'ny plateau ny mikolo hevitra. Tena finaritra tokoa tonga eto amin'ny fahita lavitra Kolo TV sy ny radio Kolo TV dia faly miaraba ny namantsika rehetra manatrika eto. Ny vahintsika manaraka avy ato amin'ny ankaviako kosa ry zareo avy eo amin'ny polisy pirenena isan'ny voatonona matetika amin'ity resaka fifamoivoizana ity amin'ny endriny maro na tsara na ratsy ho resantsika eo zay rehefa avy eo mpampiantra ny lalàna ihany koa nefa noho izany misy lanjany eo amin'izay tontolon'ny fifamoivoizana izay raha Tsirombaina Germain commissaire central de police Tanaville miaraba anao commissaire tonga soa tanatin'ny fandarana. Miaraba anao Endrikaja dia miaraba ny mpijery ny Kolo TV ihany koa manerana zao tontolo zao tenanay moa eto dia misolitena ministère ny filaminam-bahoaka. Ny vahintsika manaraka ifanome tantsoroka amin'ny eo ihany ny commissaire de police Rasolo Arson Lalaina commandant du corps urbain tana tonga soa tompoko. Sotra tompoko dia faly miaraba ny Andriamatoa Endrikaja sy faly miaraba ny mpanaraka amin'ny fandarana. Ny vaovao amin'ity anio ity izay entina mandritra ny olairay mahery atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra dia ny hoe inona ny zava-misy mahakasika ny fifamoivoizana, inona ny olana ary tahaka ny ahoana ny vahaolana, inona ny lalàna mifehy azy ireo, misy mpitsara ny vahintsika eto, misy ihany koa ny polisy, misy ny injineran'ny travaux publics na ny asa vaventy izany, ny fanontaniana maro samihafa ihany koa efa voaray avy amintsika mpanaraka ny fandarana izay nampahafantarina milomo zany tamin'ny alalan'ny tambajotra Facebook ny amin'ny hoe inona ny loahevitra izay hodinina amin'ity anio ity. Ny ezaka izahay nanontany ny olo-pirenena ny hoe tahaka ny ahoana ny fahitan'izy ireo an'izany fifamoivoizana eto an-drenivohitra izany, manahoana ny fahitan'izy ireo ny amin'ny hoe tokony vahaolana na ny olana ihany koa mitranga ka tokony ho resahana andatapatra boribory sahala am'izao ndao raha tsika vetivety azany. Endriky ny tanàna aloha ny kara vaovao manana vaizana farafaratsy jiriny lafiny rehetrarehetra izy amin'ny le fifamoivoizana le mpivarotra lasaka anaty arabe dia tena tsy anona moa le polisy dia manao ny asa fa miala izy rehefa misy embouteillage tokony mba hoe mba kisaka kely fotsiny le mpivarotra ke dia malalaka be ny lalany le mpivarotra lasa te amorona arabe moa le mpitandro filaminana koa le eo amin'ny party any izy manamboatra le izy nefa misy malalaka be ohatra hoe tokony mba tenena kisaka kely le ana le tomobile koa rena povoany arabe mijanona dia tsy le polisy any fitifidy anasorana an'le tomobile. Raha ny olona zany dia efa tena betsaka loatra zany le tomobile dia le lalana koa zany efa tery dia tery amin'le mpivarotra zany dia tokony hisy fifandaminana ataon'ny eo anivon'ny commune tena marina. Raha embouteillage eto zany le mpivarotra sy ny olona eny ampovoan'ny arabe zany ny problème zay asorony ndroko zay ny vahaolana zay ihany. Tery ny lalana ny olona mitombo vahaolana atao dia ny tomobile tsy tokony hipetraka amin'ny toerana misy azy esorony. Misy tomobile efa maty dia nefa ny mipetrapetraka eny. Ny lalana tsy dia tery manahoana fa dia le fiantsonana stationnement zany ny filaza azy zay no ohatrany tsy manara-dalàna angambany. Ny olana famoivoizana hitako eto amintsika aloha dia be loatra ny fiara eto amintsika. Tena tsy voafetra tsony izay fiara tokony hiditra sy tsy hiditra eto
miditra eto daholo dia samy mandeha daholo dia izay no fa olana dia fanampin'izay tsy ampy ny parking dika izay zany a fa olana tolotra dia tokony hoe asiana hitarina le ville dia mba malalaka ny lalana. Betsaka loatra le tsena eny amoron-dalana le tomobily le fiara efa maro be famezivezy dia eo ihany koa ny tomobily efa mihamaro misany ny olana angambany dia famondrana ny tsena mba tsy eny amin'ny lalana tery fa mba eny amin'ny toerana tokony hisy anazy. Ny embouteillage ninona tsy haiko hoe ny lalana no amboarina. Eny ary izay ny hevitry ny olo-pirenena rehetra teny be dehibe no nasisin'izy ireo voatonona ampitany filaminana, voatonona ihany koa ny mpivarotra sy ny sisa, voatonona ihany koa ny hoe lalana tery. Angamba ho atompoko atsemin'ny Andriamatoa Rarivo Sanfaly, injiniera ny asa vaventy, mbola ho avitra ihany ve Antananarivo amin'ity resaka melony idirantsika hoe ny amin'ity inona ny zavatra tokony atao amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao zany, mbola ho avitra ihany ve Antananarivo amin'ity resaka fifamoivoizana ity mikaikaiky ny rehetra. Ny hoe avitra na tsy ho avitra tsotra ihany. Rehefa misy ny finiavantsika iady aminy dia avitra le izy. Rehefa tsisy finiavana dia miara-miletika tovy aminy ihany koa tsika. Raha ohatra mantsy ka hita tsara le zavatra voateny teo dia voateny koa zany hoe misy ny fitsoahana ndraikitra ataon'ny polisy rehefa tonga ny embouteillage. Misy ihany koa ny mpivarotra izay tsy voala angamba koatra zareo amin'ny commune ary voaresaka ihany koa faratsy ny lalana sy ny hoe fitombon'ny fiara izay mampiasa an'ilay arabe. Reo zavatra nytenena rehetra reo sy zavatra nyteneniko teo dia misy vahaolana azo entana aminazy. Tsy sarotra nefa zany fa finiavana ihany ary rehefa misy ny finiavana tsisy dika n'izany zavatra fa mandeha ho azy. Andriamatoa James Franklin raha ohatra fitinina ny fahitanao indray ny olana amin'ny fifamoivoizana eto Madagasikara. Resaka olana aloha tsika anapotipotsy raha le zava-misy dia rehefa tsika manolotra. Raha resaka olana amin'ny fifamoivoizana eto amintsika dia eto Antananarivo moa zany no resahana an'io dia maro be ny zavatra azo resahana ary rehefa tena dinihana le izy dia tsy azo hoe ankinina mitandro ny filaminana samy rery. Raha iresaka zao tsika momba ny tanora, ao ny tanora zany le antsoina hoe miala sakana na samba na scooter ohatra dia mibilabila miaingoaingo eny amin'ny arabe misy mitrikasiny ao dia izy mitrikasiny iny mbola miverina mibilabila ihany izy manono lalany. Zay zao dia efa olana ray saribahana matetika reny manahirana mpitsabo rehefa aveo rehefa betsaka zany ny olona voatery ho tsaboana. Dia mbola misy koa ny olana ho antsika mpivarotra hoe efa fantatra fa toerana tsy azo hivarotana manelingelina ny fifamoivoizana na mpandeha tongotra na bisikileta na ny fiarakodia dia mbola mijanona amin'iny toerana iny ihany tsika nefa hain'olona ne no ao ambadika le fiarovana le hoe alalao io lalana io. Dia misy koa tsika mpanao trano maninona tsika no mangalatra kely amin'ny trottoir, mangalatra rindrina, mangalatra fefy dia lasa teriny tokony atao parking ho an'ny daholobe na ny lalana tokony andehanan'ny olon-tsotra ary tsika tompona andraikitra amin'ny andraikitra maro samihafa mazava antsika mandrodana na mandrara tamboho tsy manaraka an'le fenitra. Mazava antsika miteny amin'ny mpivarotra eo an'lohatrantsika hoe aza hivarotana eo tompoko azafady fa tsy hahafahan'ny olona mifanerasera araka an'izay fifamoivoizana takin'ny toetrandro zay. Misy zany zavatra mety hoe azontsika sorohana mihitsy dia mbola tsy vahaolana moa resahantsika fa ohatra fotsiny hoe fantatrao zao le fiara fa zavatra kely tsisy dika no vahaolana aminazy nefa mbola entinao ihany le izy mba hiteraka olana eny an-dalana eny. Zavatra ohatrohatr'izany zany no toe-tsaina mbola mila ovaina koa fa mba tsy hamona aminay an'le resaka moa mese nkatsa dia aleo aloha ampitaiko any akafa ny fitenena dia miverina eo ihany. Voatonontonona mihitsy ny polisy pirenena antony atongavanareo amin'ny rahalahy eto moa zany hoe ahoana ny zava-misy inona ny tokony ho atao fa ny fanontanian'ny olon-tsotra dia hoe nareo ve tena manao ny tena asa araka ny tokony ho izy tsy karitra tokoa fa misy ny polisy ndraindray 5 enina amin'ny toerana ray nefa amin'ny toerana sasany misy embouteillage tsisy polisy. Ny polisy ihany koa matetika voatonontono ny olon-tsotra izay tsy tia mahalala ny asan'ny polisy moa zany mazava ho azy fa antony vao may mampisy mabetsaka le embouteillage. Ny commissaire Germain Ratsimbay. Ny polisy dia tsy mitsoka ny andraikitra zay efa nikeny ary tanterahana io
ny filazana hoe tsisy polisy a ny maro tsy te ahita angambany fa mahita polisy eny ary isan'ny tetika sy stratégia ataonay zay a miasa manakaiky ny vahoaka ary manakaiky azy misy olana fa ty zavatra teneniko ny polisy a dia mitantana migerea zavatra tsy mety efa tsy mety tsy ny polisy ny mamorona ny lalana tery dinganiko tsy ny polisy a no maniraka ny olona hoe varoteria mpivoan-dalana dinganiko aloha fa mbola iresaka eo atsika fa iverena koa ny zavatra nevitry ny olona teo de ny hoe betsaka maromaro ny antony teneniny teo maromaro ny antony dikan'izay a maromaro koa ny olona mety maromaro ny sampandraharaha maromaro a ny teboka izay iankina ny hanatsarana an'io lalan'io rehefa miresaka an'io a tsy ny polisy irery no resahana raha izy koa nisy esaka teo hoe ary teneny namana faly teo hoe mitsoka ny polisy tsisy polisy mitsoka io raha mahita anareo a mbola misy tsy mifoa any an-tranony a efa polisy a eo an-dalana efa misy matory any an-tranony a polisy mbola mijajirika eo raha avy ny orana mialoka mitady fialofana ny olona polisy eo migaigaina ny masoandro a ny olona maka tsitsika eria manao rafraîchissement polisy eo atreo aloha mbola ho avy nio manaraka faly ohatra ny ahitsiko kely ngamba ianao andriamantoa commissaire satria tsy de tena hoe za loatra no miteny hoe mitsoka andraikitra ny polisy fa le reportage zany zay hitatsika nandeha vo tsy ela teo fa ny amanokana de hoe matoa zany misy raha hidirako landalina ny fitohanany fifamovozana mety hoe ao ny resaka toetsaina tsy azo laviny zany ao koa nefa hoe tsy mahay mifandefitra misy ny fitombony ny isan'ny fiara zay mandeha eny ny mpivarotra amoron-dalana moa efa tsy tenenina ntsony a ary indrindraindrindra ny tsy fifanajana ny code de la route na hoe fitsipifipezany ny fampiasana lalana zay nga manao azoko tenenina momba ny manoloana zay indrindra ty antany ny commissaire Rasolo Arson Lalaina commandant du corps urbain hoe misy fandraisana amizay hoe le olana sedrainareo polisy amin'ny fandrindrana ny fifamovoizana amin'ny andavanandro voalazan'ny ingénieur ny asavaventy ia zay indrindra tena misy ifandraisana tokotrany ho ampiko ary le izy raha ataotsika zany izy a amin'ny akapobeany misy hevitra telo ny voalohany a toetsainy mpampiasa lalana izany hoe ny fiarakodia ny mpitondra kalesy ny mpandeha tongotra ny moto zay zao antony lehibe anankiray antony lehibe faharoa ny momba ny fotodrafitrasantsika zany zay tsy nisy fivoara mihitsy hatramin'izay ny fiara nefa mitombo arak'le voalaza teo raha mandinika fotsiny tsika amin'ny ny atotanisa ao amin'ny faritany Antananarivo momba ny fiara centre de matriculation zany de mitombo zay tsy izy ny tsika eto tsisy fivoarana mihitsy de fahatelo manaraka ny tsy fitovian'ilay fehezan-dalàna mifeny fifamovoizana intsony amin'ny zava-misy amin'izao fotoana zao reo anankitelo lehibe reo zany a tena anisany mahatonga ny olana eo amin'ny fifamovoizana nareo moa zany tena mahatsara mihitsy impuissant rehefa ny sarety no miba-andalana sy loatra zany sa inona ny tianao tenena amin'ny teboka voalohany resahanao tao hoe le toetsainy le mpampiasa lala tsy voatery sarety rety ny voalaza fa tonga de nataoko en généralité le mpampiasa lalana ao ny isika olotsotra mpandeha tongotra aloha ao isika olotsotra mpitondra fiaratsika voiture particulière zany ao isika taxi ao isika taxi be ao isika sarety fa ny momba ny sarety io io moa misy arrêté municipal miandraikitra an'izy io ary efa nisy fotoana nanaovana an'izy io fa arakaraky ny
fizerena any toejavatra ray zany a misy point maromaro izerenao any. Meko fitenenana aloha ny mpitsara James Franklin tena le tsy fahalalàn'le olona voalaza ny commissaire teo ny lalàna ve zany no isan'ny fototra eto dia inona no atao manoloana an'izany satria tsy ovazao ndray vao iverina mpianatra ny fifamoivoizana fa matoa mahazo permis reny olona reny dia efa nianatra n'le resaka eo indrindra no tsara asiana teny zany a ny vahaolana avy amintsika tsy afaka ilatsika hoe tsy fahaizana lalàna fotsiny le izy fa ny tsy fahaizana lalàna aloha dia efa olana anankiray lehibe zany hoe mipetraka zany aloha hoe ny tsenjery ve nataon'le olona naafaka anazy nahazony an'le fahazon-dalana mitondra sy nahazony an'le capacité manao taxi na manao mpitatitra vahoaka sa tena hay marina zavatra ny anarany satria misy zavatra tokony ho hainy tokoa nefa mahakaka fahafanana iny atao. Misy koa nefany a za mihevitra hoe tsy ny mpitatitra ihany ny tokony angalana fahazon-dalana manao hoe mamily fiara zany fa mpanampy azy koa tokony misy fianarana atao koa zany satria ohatra izy anakalo vola dia lasa izy mivoaka dia aty amin'ny tandrifin'ny mpamily a dia sady mibahana arabe izy a no loza manantanina ho an'ny mpitondra fiarakodia sendra misongona na te handeha amin'ilay lalana efatery. Ohatra indray hoe ampidina olona zareo a mbola tsy tafidina tsara koa le olona mbola misaringotra ny akanjo na ohatra zany a dia efa mandeha le fiara satria te hanenjika tory na hifaninana zavatra olana daholo zany ary misy zavatra mety tsy hitany lalàna fa any amin'ny resaka hoe fitsipika anaovana an'le asa no hitondrana azy ary ianao miteny hoe fitohanan'ny fifamoivoizana nanolana isan-karazany misy cahier de charge daholo inge ny fitateram-bahoaka rehetra manino nefa misy fiara mpanao jonibotra eny an-tsena tena andalana izy dia efa mihodina na manary olona dia sady manahirana izy manala olona amin'ny toerana tsy fiantsonana voakajy tamin'izay no manahirana ho an'ilay olona koa voatery andeha tongotra raha amin'ny andro alina raha ohatra hoe mpianatra avy nianatra ohatra na mpiasa efa lanaky ny asa efa mba mila tonga any an-trano ara-potoana zavatra ohatrohatra zany zany ao ambadik'io tsy fanarahana an'le fitsipika sy lalàna io miteraka olana be dia be io mifanolanana sy ny herisetra sy ny sitomahery miatra amin'ireny mpanjifa n'le fifamoivoizana reny zany dia mahabeasa ny zareo mpitandro ny filaminana. Eo mihitsy ty anontany commissaire ato hoe tsy ampy ve ny fahefan'eo pelan-tananareo ahafahana mandrindra sy mandray fepetra ara-potoana amin'ny fomba hitsangany reny rehetra reny misy ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny ataon'ny taxi be sy ny sisa matetika izy reny tsy eo ambany mason'ny mpitandro filaminana ve sa ahoana no maninona mizany foana ny fitarainan'ny olom-pirenena. Ny fahefana dia ananana fa tsy fahefana anaovana abus anaovana fanararaotana. Tia ny zavatra tiako sarihana saitsika dia hiandry hosazina foana ve vo ahalala ny asoa sy ny ahatsara sy ny ahampandroso. Ohatra fotsiny raha isiko mbola hitentsika resaka kasika fitondrana kasika amin'ny moto dia hiandry polisy anasazy ianao zay ianao vo anara-dalàna fa tsy fantatrao fa mampiteradoza ary mety mahafaty mihitsy tsy fitondrana kasika raha izay ny resaka fifamoivoizana dia rahany rehetra voatanisantsika teo daholo ao ny toetsainy tsy nany polisy irery io raha milaza antsika fa ny arabe misy tompona andraikitra ny ao ny tsy lazana ao ny commune ao ny ministère mifanandrify amin'izany raha toetsaina misy ministère koa mifanandrify amin'izany mety ao mifanabeazana dia ny resaka fiara maro misy sampatrarany tandrify an'izay efa miresaka ihany tsika ohatra hoe be debe ny fiaramiditra eto azo eritreretina hoe ary ohatra dia ao ny visite technique zay misava an'ireo hoaninareo hoe mbola afaka mandeha sa tsy afaka mandeha dia mahita anareo avela koa aminareo rehetrarehetra hoe dia tomobily mandeha rehetrarehetra eny ve raha misy ny ampaniny dia ohatrohatran'izay resaka saretitsika resaka anao tsy ampy mifahefany ny anay ao amin'ny polisy pirenena dia
misy a ny tanjona ny objectif ohatrany hoe mampianatra manabe éducation de misoroka zay vao manasa azy zay ny an'ny polisy zay ka raha manabea tsy anjaran'ny polisy rery zay nresaka anao teo andriamatoenikaja hoe taxi miverina eny an-dalana izahay de misy fiaraha-miasa am'ireo coopérative ireo a ny momba an'izay kanefa de tsorona fa tsy ho araka feny polisy daholy erakeraky niny sakely dalana reny ary coopérative koa ne manana ny pointeurny ny cadenceurny ary za zao mihitsy miresaka am'ireny tombonatra coopérative reny ianareo koa mba mifampifehesa ao anatiny fa tsy andrasany hoe polisy foana no anasazy anareo ary mampiahatra an'izay aho a betsaka ny tomponandraiky coopérative mandalo aminay rehefa natsonay tao navoronay tao tsalalana daholy a de napetraky fiaraha-miasa napetrapetraky zay a fa tsy isaky tsy mandeha ny famovizana de polisy iny ny commissaire lalaina isan'ny atao hoe mibaiko zany ianao an'ireo polisy izay misana mihitsy ny fifamoivoizana eto Antananarivo amin'ny ankapobeny tia anontany ianao hoe efa mba nisy ve ny atao hoe mety voasazy a raha ohatra ka polisy izay naharanesaka fitarainana am'ireny atao hoe mety abus ataon'ny polisy reny satria mifandraika am'izay lazay commissaire zay hoe iandreo sazina foana ave fa ndraindray koa ny remarque na fanamarinana ataon'ny olo-pirenena hoe ka le mpanasazy raha misy moto hitan'ny olona mitondra polisy hita mitondra moto zao tsy manao kasika eny an-dalana eny aiza ho aiza ny fandehan'izy reny misaotra anao andriamatoenikaja resaka momba ny kasika isika raha hoe momba ny mpitandro filaminana manokana zay tsy fanarahan-dalàna sy le hoe abus ataoko anaty fanakisoa hoe anykendrehana ny mpitandro filaminana misy le izy sa tsisy kasika aloha ny ditantsika voalohany satria kasika mivoatonona mitokana mihitsy igny ho an'olo tsotra raha tratra amin'ny polisy voasazy izy a tsy manao kasika dia mandoa amandy mandoa amandy forfaitaire ao amin'ny bureau des amendes zany fa ho an'ny mpitandro filaminana kosa indrindra fa amin'ny polisy dia sady mandosa azy no midy violon zay de mazava be zay de ho an'ny mpitandro filaminana frère d'arme zany a de efa misy fipetrany raisiny samy zareo samy lehibe identifiena le izy dia ny zareo samy lehibe no mifampiresaka amin'ny olo feheziny tianampy izay aho andriamatoenikaja anatin'ny teboka telo a zay mahasarotiny ny ministre ny filaminam-bahoaka raha vao nandray ny asany izy a ny fanarahana ny discipline ny fifehezany ary anisany izay akoatsy ny hoe midy violon izy a de misy tatotra atao amin'ny ambaratongana raha mafimafy kokoa de rehefa mamerina izy na récidiviste de miakatra kokoa ny saziny fefa tsy fanarahana fitsipika zay de manoloana ny ireo mpitandro filamina namana dia misy fivoriana izahay isaky ny alatsinainy a emona temo raiky na tompondraidraikitra ny filaminana eto amin'ity tanàntanarivo ity a dia ampitaina io a ary isaky ny vondrona de mandefa message any am'vondrona any hoe fanarahana lalàna kasika moa resahany eto a de tsisy mandefitra amin'io ary baikokoa ny azonay avy amin'ireo vondrona mpitandro filaminana namanareo raha lahareo a fa andefasanay afaka mandefa compte rendu any am'zareo koa zay hoe ty raha namana ty a de tsotondraka azy ok raha rivosan faly raha ohatra ka mipetraka amin'ny toeran'ny olo tsotra ianao afapona feno ve zay afaka manome assurance ave en tout cas izay valiten'ny police pyrénéen zay manoloana ny zava-misy raha ohatra ka hoe petrahana zany ny toeran'ny olo tsotra resahana zany hoe kasika mety koa hoe misy hoe ceinture koa tsy ihany raha ohatra ka raha manome antoka kokoa ny hoe sazy apetraka ho an'ny police pyrénéen ataoko fa efa mihena angambany a ny zavatra hita eny an-dalana fa zao koa manko le fampiarana an'le lalàna mantsy atao amintsika zany a gorakora mety tena masika be ny polisy hoe amin'ny ty herinandro ty tsika de anao kasika fotsiny hatramin'ny farany taona
fa mety mandingana rapitso raha afaka pitso efa adinodino sady any ka mbola misy olona mitaingina moto iny eny fa na de mpitandreo filaminana aza tsy manao kasika izy le hoe miditra violent ny polisy raha ohatra ka hoe misy zavatra zany hoe tsy farahan-dalàna nisy ka hita nataon'le polisy raha iny zao amiko ohatrany tsy de tena hoe maharesy lahatra azy satria izy polisy ao miditra violent izy ao tsisy nahita marina zany zay zavatra tena mitranga ao am'le commissariat ao ka eto zany de mialatsiny le atokômsira fa tsy de tena hoe nahafa-po loatra zany le fanasaziana zay mety atsara ina angamba mety hoe tsy violent ndray fa ijerevana zavatra hafa le polisy ohatra atao mafimafy ohatra ny lamandiny am'izay na ety amin'ny scooter ary fay tsara izy manara-dalàna tsara raha pitso sy raha afaka piso ny mpitsara James afrakla eny tompoko misaotra betsaka na amy fitenenana nisy sosikevitra moa teo hoe tsy hoe sosikevitra moa fa filazana ny hoe cadenseur sy ny sisa miara-miasa amin'ny mpitatitra sy ny mpitandro ny filaminana dia za mihevitra fa misy ihany kosa aloha ny fitanterana eto andrenivohitra hita hoe mba miezaka mihitsy manome ataontsika hoe sotoavina mahafaly amin'ny karazana kalitao ny asa tao zany misy tambazotra na zotra anankiroa zao tsikatra raha tsy dio zany 13 sy ny 470 makeny alasora angamba raha tsy diso ny azy tsy fenony le atson'olay strapota iny fa lala mpandeha miaka midina am'izay aingana zany mifekarina sy midina amin'ny le taxi be dia tsy maintsy misy tapakila mba tsy isiny hoe ady eo amin'ny mpitatitra sy ny mpamily ary ny anina zany mpandeha dia misy mpanamarina ny azy ary eo amin'io asan'ny fanamarinana io ny asan'ny mpanamarina tsy manamarina tike fotsiny fa hoe tsy mifenona ve le lalana tokony andehana mpidina sy mivoaka sy ny fanajana ny fitsipika ao anatin'le tambazotra ka zay mihitsy ny tiako tenena mesenkatsa hoe maninona mora ny tambazotra rehetra no mba engaviana hoe mba hakatahaka ho filamatra zany io tambazotra anankiroa hitako hoe mba mahafa-po io satria voainga anareo na me mari-pakasitrahana ny polisy raha tsikitsika dia mba any tambazotra koa jerena le zavatra pozitifa zany jerentsika mba ho kapitalizena ho lasa harena ho an'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana ary tsika mpitondra fanjakana dia eo koa ny tokony isiny zany hoe fijerenany défaillance rehetra misy zany eo amin'ny système de contrôle rehetra famezana ina ty contrôle technique le visa zany famezana licence sy capacité hoe ahoana ny ananamanana ny kolokolo nisy fotoana nandalo tamin'ny toerana reny dia efa hitako misy mpanao ambianko hoe manalavitra ny kolokolo efa tsara zay fa ny tena tsara asina système mihitsy ao ahafahana hoe le ohatra zany hoe misy caméra caché na misy agent bianco manao contrôle amin'ny fotoana tsy apozina dia ahitana zay olona manana fahalemena satria entsika teo fa na ny mpitandro ny filaminana aloha dia araka ny fanambarana nataony zay iriko raha misy tatitra isa-taona mihitsy misy statistika zany na antotanisa hoe reto ny mpitandro ny filaminana nosazina fa tsy nanaja ny fitsipika mifeny asany mba ho fantatry ny vahoaka satria tsika rehetrarehetra samy redevable amin'ny vahoaka mandony karamatsika tsika rehetrarehetra reo dia akoatran'izay akoatra ny tatitra isa-taona tokony isy tombanezaka koa ataon'ny entité tsirairay mahita hoe tratra ve ny fienana ohatra amin'ny loza ny tambazotra amin'ny taxi be tratra ve ny fienana eo amin'ny fiaran'olon-tsotra tratra ve ny fienana eo amin'ny fiara vaventy dia izy avy nomena andraikitra manaraka an'izay tombanezaka zay hijery amin'ny maso tsy mian-dany zany hoe nisy fianana tokoa ny loza ny fifamoivizana sy ny fitohanana ny fifamoivizana ary milaza moa ny olona hoe misy fotoana tokoa aloha ianao tena amin'ny fotoana tena hoe rengane mba izy polisy ataonosy zatina engane mba izy polisy ataonosy be efa tsy ao tsony izy rehefa sabotsy ariva na zoma ariva ny lehibe teo milaza hoe eo foana zahay fa tsy hita fa misy fotoana tsy eo ny polisy ary misy fotoana tena manao ny ataony ny mpanendaka sy ny mpangaro posy ny mpitondra samy manao zay vitany raha vao tsy eo ny polisy ary tsika tsy tokony hanana fankalana mpitandro ny filaminana ohatrany hoe ao an-tsain'olona zany tonga dia ratsy foana fa tena misy fotoana tena ohatrany hoe anjely ivavahana mihitsy engane mba izy polisy amin'io fitanteran'io ho resantsika mihitsy ny resaka fifamoivoizana raha aveo resantsika manokana le resaka embouteillage meko fitenenana aloha ny commissaire Tsirobaina Germain
zay eo amin'ny fibaikona ny polisy pirenena ao amin'ny commissaire centraly dia manana toromarika mazava entitra fa ohatra ny any amin'ny sehatra hafa ihany ny sonjo ray loasa sy loazan'izay mamarary fa tsy avela fotsiny reny lazaiko aminao a monsieur Faly zaro lamako mifakatia ny atao hoe principe amin'io fandrindrany famoivoizan'io a de ty ny fluidité ny fandrindrana no atao betsaka fa ny verbalisation na ny fanasazina atao vitsy zay ny toromarika zay ny tokony ho izy raha izay faharoa zay tsy mahazo manakana raha tsy hoe mivandravandra ny faute na ny heloka infraction ataon'le mpitondra fiara raha izay naty zany ary tsy mahazo manakana ohatra hoe betsaka ny embouteillage tsy mahazo manakana io izy ohatra hoe amin'ny rond-point tsy vo miala ny rond-point tsy mahazo manakana eo izy de misy koa ny hoe heure de pointe amin'ny fotoana amin'ny ora zay mabetsaka ny famoivoizana mampavesatra famoivoizana tsy mahazo manakana izy raha tsy de hoe tena mivandravandra ny faute zany toromarika ameny ao amin'ny fibaikona raha izay ny amin'ny fanasazina fampidirana violon tsy aitraitry ny ambaratonga mpifehezana io fa ny fitsipifehezana mihitsy no mametraka an'io amin'ny police nationale misy ambaratongany ary tsy nylazaiko aminao aminareo eto a fa raha izao ianareo mandeha ao amin'ny commissaire centraly de misy polisy tsy lasaky ny roa mihidy violon ao no ny fihetsika zay fanohitra amin'ny voalazany déontologie-nay sy ny code de conduite zay ny manana ina moa fitsipitondratena sy fitsipifehezana ny amin'izay dia miakaiky satria resaka ihany ianao hoe ataovy mavesabesatra ny akaiky indrindra de misy fiatraikany amin'ny fisondrotana grady io raha matetetika izy mahazo remarque na mitra violon zany de rehefa tonga ny famenoana ny atao hoe bulletin individuel de note zay iakarana grady de misy appréciation ny eo hoe inona ny mba inona moa ny appréciation misy fanamariana ataon'ny lehibe mpifehy azy dia afaka mametraka eo dia misy fiatraikany amin'ny fisondrotana grady io everiko fa mafy zay andriamatofay tia antanany commissaire de police Rasolo Arson Lalaina hoe tahaka ny ahoana ary ny pirenena no afaka mitenina miantso ny lehibe anareo lehibe an'ireny polisy hiteny rehetrarehetra reny rehefa inona daholo ny zavatra hitany masony izay mitranga mba hoe ahafahandrareo mitaraina zany misotranao araka ny voalazitsika teo dia anisan'ny teboka tena mahavesan'ny danja indrindra ny lehibe anay sinambaratonga ny momba amin'ny fitondratena raha misy olo pirenena olo tsotra zany mahita hoe misy polisy mamoatra ao mpanadaterana ny asany ary zay zavazay zao efa karazany efa nisy raha misy polisy ataontsika le tenitsika mahazatra hoe io misy polisy mitaky vola tsaratra mitaky vola olona dia zoan'ny fieno no miantso ny tompona andraikitra eo anivon'ny commissaire central raha vao misy fihetsika zany ka mifanohatra ny tokony ho asan'ny polisy ataon'ilay polisy dia zoan'ny zoan'ny miantso tiako tenena ahoana ny amantarana hoe zay tokony ataon'ny polisy zay tsy tokony ataon'ny polisy satria tsy ny olo pirenena tsy voatena afantatra hoe zao tokony nataon'iny polisy iny commissaire de tsotra nge zany mialatsiny rahala James Franklin tsotra zany tsy mila olo nianatra ohatra hoe polisy mameny ny adalabe ary le anankiroa nampidina violon ao dia mamy teny an-dalambe ampanaovana ny asany ary antenu zay zavatra tsy azo ekena fanohitra amin'ny fitsipitondratena tsy fitsipifehezana ary tsy vitsy zany dia
afaka manontany anao hoe misy ve anao de tonga avy anao a mijery ao a de manao a afaka manao reportage eo hoe inona nahatonga anao aby tsy ny avy ao commissaire central ihany fa misy koa polisy avy eny amin'ny FIP Tanimora na avy eny amin'ny arrondissement zay de tsy mijanona eo io a fa izahay a tsy vitany hoe mpanaporitra olona fotsiny a fa tant que leader ary tsara mihitsy a nisoro-kevitra nataony namana faly teo a tsy mijanona eo raha ohatra ka hoe anatin'ny ray volana izy intermitre violon tsy maintsy mieritreritra ary misy anankiray ao avy eny amin'ny arrondissement zay nanao fihetsika tsy mety manao PR raha ny tokony ny ataony mission izy a tokony ho repos miala-tsasatra de lasa izy manao PR de nanao contrôle nanao fanamariana ao a de tratrako de nantaniko ny lehibeny a dia nalaiko amiko dia eo amiko hitako maraina sy ariva ao ohatrohatran'izany ny tsy faly ny anana fotsiny a de niodina kely ny teniko teo a mikasika ny hoe aoka re tompoko tsy zahay polisy ihany totona aminazy ty dia ny lalana ve ro feno lavadavaka ery misy fitoana na daholy izy any de polisy koa no mbola tadiavina nentsina an'io dia de mijanona kely aho fa noe amin'le fantanina teo efa naveriko mbieny fa ny rehetrarehetra ary fanampiana ny ministère anay zay a ny ministre anay a zay mifehy azy satria zay ane tsy hoary ieny anaraka azy erany zay toerana misy anazy eny fa mangataka fiaraha-miasa koa zay raha mahita zavatra tsy mety araka nytenen'ny commissaire lalay na commandant corps urbain teo a zay a lehibe ny fifamoivizana teo aloha de mampandre anay a amin'ny fotoanany ary amin'ny farany zay aingana 017 zay tsy andaovam-bola na ny commissariat de police eo akaiky azy eo ity ny zavatra zafato fa mbola mazoto iteny a ity ny zavatra tsy tovisantsika ny amin'ny any ny vazaha fa raha vo misy zavatra anormaly zavatsy tokony noho izy a ny any velana tonga de mitelefo mailaka be izy ary vetivety no eo a de tonga fa ny ety amintsika ty a tsy manao an'izay raha izay ny misy ligne verte mandeha dôly 32 33 34 ka zay ny lazaiko hoe culture fitaizana amin'ny atsika zay za zao mahita amity gazety ity a miresaka polisy izy miresaka polisy nefa rehefa vakina ny ao anatiny ao a za ty antany an'le olona hoe iza io a de taiza fa oka kosany a mba tsy ho tondroka fotsiny a ny atsona anay a azay ny laiko hoe amin'ny fotoany araka ny sehoany a dia avy zay tompoko de jerinareo rehefa miantso anahy nareo a na miantso ny any ka tsy tonga ao a de teneny hoe anao commissaire central a tsy tonga anao rehefa natso mihitsy tena iantso mihitsy ndao ary a efa tena misy miantso foana izy efa tsy hoe am'izao tahoty aloatra am'izay efa misy foana zay zavatra zay ndao ary resantsika ny fitoanany fifamoivoizana ho jerentsika otsika fony io ny tena olana mampimenemenina ny mpampiasa lalana ingénieur ny asa vaventy rarivo sans faly ny tranga anankiray kosa lalana amboarina rovolana de misy lavaka be afaka rovolana lalana nampiasana nyreny fiara be sy ny karazany reny ahoana sehoana tokoa no mahakasika azy reny satria mazava misy aloha misy fiatraikany any na ny asan'ny polisy ary avy eo a lasa manahirana le izy nefa ny any amin'le lavaka ny olana iantombohan'le fitoanany misaotra betsaka anao ny hoe lalana zany amboaritsika izy zao de afaka roa volana telo volana izy de simba indray tsotra zany le izy mety le vola zay namen'ny fanjakana namboarana an'le lalana no kely ka any hoe ataovy a zay amin'ny tanan'le lalana amin'ny vola io petatoko zany mety ho petatoko fanenjehana fotoana petatoko arabola endrika ivelany fotsiny zany hoe vita lalana mety hoe misy fivoriana tao any ananinany de atsaraina tamika le lalana misy gokagoka nefa ao koa ny hoe amena tsara mihitsy le vola anaovana anazy fa le entreprise
zay tsy laviny zany le entreprise le manao an'le asa mety hoe zavatra rasy no ataony satria izy maiky ny azo an'le tompom-barotra mety kokoa nefa hoe nisy naka amin'le fitenenana moa hoe nisy naka pourcentage koa izy tany ambadimbadika tany dia mimina ihany zany a le vola naovana an'le lalana ao koa ny akora zay nanaovana an'le lalana tsy nanaraka an'le fenitra zay nitadiavana tsy naharaka an'le fitenenana anazy moa hoe évolution de la trafic hoe ny isan'le automobile mandeha ao satria miankina amin'iny no amantarana hoe lalana oatra n'iza no ampiasaitsika lalana oatra ny ahoana no ataotsika dia rehefa tsy voaza zay marina ny teninao Andriamatoa Enikatsa mandeha 2 volana 3 volana sy mba ny lalana mety ho tenentsika koa nefa hoe le rano miangona anisany koa nefa mahagoaka ny tsy azo laviny zany mahagoaka n'io arabe io nandavaka kely teo ny jirama na ny orinasa telma nanaonao zavatra kely izy tao dia tsy namboariny tsolo le lalana fa totofany fotsiny tena velony teo vao mandeha fotsiny ny kodiarany manitsaka an'iny dia mihitatra ohatran'ny sima misioka o zao fitenenana iny lalana iny ary lasa ngeza be izy rehefa avy eo mahazo tsiny na ny fanjakana mahazo tsiny na ny entreprise zay nanao an'le izy fa tsy mahazo tsiny kosa ny jirama na miala tsiny ny orinasa telma le mandavandavaka reny dia ohatrany hoe le entreprise foana matetika no izy ranondrihatra zay zany zavatra azo tenenan'iny Andriamatoa Enikatsa. Inona ny vahaolana tokony ho atao zany par rapport amin'izay zavatra zay ny fanitarana ny lalana ivelan'ny renivohitra ve no haingana indrindra sahoana fanitarana lalana zany ivelan'ny renivohitra iny tsy maintsy atao za eto dia miantso ny ministère-ny aménagement du territoire sy ny travaux publics anjarany zareo manao an'izay mbola mafimafy ny lalana hodiaviny fa za mino fa vita le izy satria zao raha maka ohatra kaikitsika hoe le arabe andehanana ihany ange no arehan'ny taxi be tsisy toerana natokana ho an'le taxi be fa le arabe io ihany ary mialatsiny amin'ny commune urbaine Antananarivo iny ihany no lolokondry zareo ataony croix tsara eo le izy eto ny are ozy izy marina zay tenenao zay commissaire tsisy poche nako misy poche fa le taxi be mo araka ny fiteninjatovo vody azo tsy mety mihetsika ny any aloha fa any aty arina koa nefa mibosesika ihany lalana zany ny zavatra hoe mety vahaolana apetraka dia hoe ny lalana hitarina ivelan'ny renivohitra ohatra Mare Masay lalana efa fanitaran-dalana io ny ala eo amin'ny Amboditsiry ambany io zany mandrapivoaka ty Akorondrano azo atao koa raha ohatra katsika ka hiala amin'ny fitoanan'ny fifamoivozana 67 Andotapenaka boulevard de l'Europe mahitsy mandalo atao ambadiky Cool TV dia mivoaka izy etsy amin'ny diky etsy zay zao zavatra anankiray azo atao mety misy asa fandrodanana tsy maintsy misy ny menimenina zany aloha tsy ferana fa misy fipetraraisina foana mino fa vita zany rehefa tena ataotsika ny mpitsara James Franklin mila jerena ho ihany fandaminana ny tambazotra rehetra eto amin'ny firenena eto andrenivohitra zany jerena hoe aiza no efa maro loatra ny tambazotra mandalo aiza kosa misy faritra na lalana tokony anokafana na lalana vaovao na tambazotra vaovao satria misy faritra eto Antananarivo mbola tsy tonga ny fiarakodia am-bahoaka zany na fitaterana any vahoaka dia ankoatran'io koa tokony hisy ny fahafahana mifanerasera araka amin'ny voalaza teo amin'ny tandro ny filaminana fa tokony hisy zany ataontsika hoe zavatra mora ampiasaina kokoa atao zany hoe tokony hitady fiaraha-miasa amin'ny bianco sy ny tompony andraikitra rehetra ny mpitatitra sy ny mpitandro ny filaminana dia mametaka ohatra le atson'olay autocollant anaty fiarakodia hoe raha ohatra ty fiarakodia ty tsy tonga any amin'ny farany tambazotra tokony anaterany ianao dia atsoty laharatariby ty feny an-dalana izy dia efa azony ampidirina fourrière sady mamerina ny saran-dalana ho anareo mpanjifa zavatra azontsika tanterahana maskarena tsy dia makaiza akory zay ohatra koa ny citoyen tokony omena fahafahana manangana syndicat d'initiative citoyenne zany tsika dia io syndicat d'initiative citoyenne io omena fahafahana ohatra hoe caméra cachée na ohatra zany
mitsipona ny mpitandro ny filaminana mandika lalàna ohatra ny tsiponantsika le mpitandro ny filaminana hoe mitsikitsiky tsy de manotra be deaibe ny toetra ny tsara hitan'ny mpanao Facebook dia hitany avany eo ny numéro sy ny anina n'izay manao kitoto satria ny Facebook eny tsy miandro censure fa ny azy tonga dia avoakany ariva raha sanatria hoe misy zavatra flagrant zany hita hoe ty tena zavatra mety dia ananany zareo amin'ny fibaikoanany polisy pirenena koa fa ahafahana manamarina satria za mino fa ao anatin'ny etaetany zareo manana olona azo amarinina ny fahatsarany fomba fiasany sy azo kianina zay zavatra tsy mety samy teo tsara endrika eo anatrehan'ny mpijery sy nyvahoaka daholo dia sosikevitra ray koa atao numéro vert reo numéro reo zany hoe maimaimpona na tsy manana crédit raha le olona dia afaka miantso fa ny bianco na ny zay partenaire zany na mpiara-miombonantoka no mitady na mety nareo andreo rany mety anaiky reo tambazotra serasera hoe Airtel Orange Telma reo mino fa mety anaiky izy rehefa azavaina aminy hoe zao ny intérêt ho an'ny rehetrarehetra an'ity zavatra ity dia tsara zany izy koa fanandramana atao amina fiara vitsivitsy aloha na tambazotra vitsivitsy ny hoe hitadiavana zany hoe efa nisy zany ny atsotsika hoe inona pilote moa le hoe ligne 19 hoe nanamboarana fiantsonana pilote fa tsika koa zany tokony isafidy tambazotra vitsivitsy indray tsika anaovana andrana mihitsy hoe misy fiaraha-miasa ny citoyen sy mpitandro ny filaminana ary mpitatitra miezaka zany satisfaire au maximum amin'ny besoin sy ny intérêt général dia angalatsika lesina io anaovantsika fantarana ho an'ny tambazotra nasionaly fa mila diniana senarana mihitsy zany inavy ny sakana mahatonga ny olana rehetrarehetra sy ny fitohanana ary ny tsy fahatezan-javatra dia farany mba tsy ho ibahanako loatra ny fitenenana tokony izy contre expertise koa azon'ny citoyen atao zany hoe raha ohatra ianao ka hoe tsapanao hoe tena nampidinao garazy ny tomobilanao na marinina frein sy ny sisa nefa ianao mbola takiana zavatra ry ambadika ry hoe meo vola za te azo visa ianao ary amin'ny contrôle technique dia tokony anana droit ny citoyen aka contre expertise nana moyen ahafahany manamarina an'izay iarovana ny zony zany manoloana ny mety ho abus na excès ataon'ny administration atsika rehetrarehetra manana tombony satria rehefa madio ny administration manamarina io fitaovana entina mifamoivoy io dia ny lavy tsarany amin'izay mihena ny loza amin'ny fifamoivisana zany hoe tsisy olona nampitandro ny filaminana arany mila manana visa izy amin'ny fiarako dietiny fa mba mahafinaritra nge zany hoe tsy mahita afatin'olona mitsitra rehefa mandeha lalana mody any an-trano ianao efa reraky ny asa ianao mbola hivondrivondray eritreritra le kamboty sy ny manantena antaniny ato amin'ny polisy pirenena hoe nareo ny tena isan'ny mandamina fifamoivoizana inona ny vahaolana amin'io sa ianareo koa ve ao anatin'le miteny hoe io indray aloha enikaza dia efa namany tsy voasoroka ntsony ty fitohanany fiarakodia any aminareo la clé hoy ny olotsotra rehefa mahitan'le polisy mihetsiketsika amin'ny fandaminana fifamoivoizana iny raha ty androso andriamatena enikaza tsisy manipy laclé zany tsy manipy gant fa tsy maintsy manana vina manana vision afaka manofy fa tsy maintsy foan'io ndray andro any efa fantatra ny antony mahatonga azy azo identifiena koa azo fantarina ny tompona andraikitra fanandrify amin'ny tsirairay zay zavatra raisiko teo tsy rafitra ray fotsiny fa rafitra kapobeny ny voakasaka raha nino tsara anao tsika rehetrarehetra tamin'ny navoakany namana faly teo rafitra kapobeny be dia be misy ny voakasika ao anatiny eo zay moa dia efa tsy afaka miala fa zay polisy ny anampiko ny namana raha lahatra amin'ny Franklin teo ny famantarana ny mpitandro filaminana ny polisy anankiray mety manao ny tsy tokony ny tsy fanao zay ny antony badge misy badge misy sarin'le olona dia misy numéro zay azo amantarana azy eo no eo hoe badge numéro zao ary tamin'ny toerana ohatry zao satria zay misy fandaminana asa ka fantatra le olona hoe taroa izy nanao azy hoe teo amin'ny ancien combattant ohatra na teo amin'ny rond-point ampasika ohatra efa misy fitsinjarana asany ary fantatra ny olona eo dia moramora zay no mbola andritrikitrihako hoe raha misy tsy mety telefoneva eo no eo iny toerana
raha izay sosokevitra ny antaninao afaka manofotsika hoa nivoaka tetodolony hoe tery ny lalany miabetsaka ny olombelone miamaro ny fiara e afaka manofotsika raha lalana afaka manofy misy lalana ambony tany lalana ambany tany raha hoe fiara maro azo etreretina misy namana anakiray élève officier de police zay nanao fanohanana de zao narosony hoe maninona moa raha anaovana filazany azy hoe circulation alternée alternance na circulation zany hoe ampifandimbiasina ny tomobily numéro tomobily mahazo mandeha isan'andro ohatra hoe ny père ny akasy sy ny tsy akasy zay moa ny père sy ny impère ny impère ohatra mandeha androany dia raha pitsondray ny père azo etreretina zay tiako ny zavatra anakiray raha zonan'Andriamanitra fa misy malagasy zay mahazo fahasoavana ka tokatrano anakiray manatomby efatra dia mba ny ray no avoaka fa tsy tomobily efatra dôly efatra olona izy ao an-trano de efatra tomobily ananany mivoaka daholy ka zay no ilany azy de izay tompoko no ao ny toetsaina ary ao koa amin'ny fifampitsimbihnana resaka eto ane fifampitsimbihnana tombotsoan'ny daolobe zao mitsimbona anao enao mitsimbona ana fa raha samy manao ohatra zay daholy de tsy mety zay koa mifamovoizana toetsaina ny atao hoe abus de priorité re manna priorité ny avy ety de satria enao no tompony priorité de iny tsy avelanao mandeha ny ary nefa mitohana ohatra tadidio fa raha vao mijanona ray minitra fotsiny eto amin'ny Antananarivo ty de fa kilometatra toetsaina ohatra an'izay de tsy maintsy mieritreritra koa mieritreritra zavatra efa nampiaro zay hoe circulation alternée ohatra tamin'ny tetezan'ny Anosy Zato ny maraina alefa betsaka ny miditra avy any ampitatafika satria monjy asa monjy fianarana de ny alina modindray no atao betsaka azo etreretina koa zay eo amin'ny tunnel nio amboda io zany hoe efa teknika be le izy fa azo etreretina daholo fa ny fotorany de ny toetsaina satria ny zavatra tsapanay ny mpitondra fiara asa na krizy ninona fa de ianao miteny azy ko mba miteny morany ny polisy ohatra hoe io le dona miala tsy miala eo le taxi be raha tsy midona avy atorina nefa zay ny ilana ny cadenceur de tadidiko tsara indray mandeha tamin'ny telefona tamin'ny télévision ray zay tsy tononoko ny anarany nisy raha matoy zay le polisy de manararoatra manaro-pahefana mbola tsy mijanona ray minitra akory de fa siofina hoe mandeha tsisy polisy adalany eo fa mba fampitsinjo ohatra zay tsinjovina koa neny aorinao ty antany fotsiny hoe ao anatin'izay rehetrarehetra zay ny olo-pirenena na ahoana reo aloha tokony omena fahafapo voalohany ao anatin'le asa na ao anatin'ny zavatra atao mampametra-panontaniana ihany no hoe rehefa tahaka ny ahoana ny polisy no hitaiza ahoana zany ny fenitra ty antany ny commissaire Lalaina hoe inona ny fenitra tokony isy isaky ny rond-point ve misy anareo de olona firy marina ny eny mandrindra le fifamoivoizana de tahaka ny ahoana ny atao hoe fandrindrana ny reny priorité reny zany rehefa am'le fotoana samy maika iny avokoa ny rehetra de maraindraina sy le amin'ny rivariva mody iny satria eo ny tena miakatra be le fimenomena ia zatra toko raha ny tokony ho izy isaky ny rond-point de isy polisy roa farafahakeliny sy ny intersection tokony isy polisy eo fa noho ny tsy fampinisa dia no ezahana antsongaina zay tena hita hoe mampikaikaiky sy mampitohana be any fifamoivoizana ny fomba fijerena anazy ozy ianao dia iny moa fa tsy maintsy kadansena le izy araky le voatenin'ny andriamatoa commissaire central teo raha tsy miresaka Anosy Zato tsika miresaka place Colette andohana Analakely miresaka ny an'ny
akazo manga sy ambomanarina iny reo samy maiky aby le avy any ambomanarina ohatra ny vato rehetrarehetra sy ny anina rehetrarehetra miditra avy aty ambomanarina akoatrany any amin'ny digy dia ohatra le voalazany andriamatoa commissaire central teo efa maraina ho ataon'ny polisy farany zay aingana misitona le avanya zay indrindra dia efa amin'ny ariva fanohitra amin'izay indray dia ny zana indrindra ny apalefaka an'ilay embouteillage le voalazantsika io foana zay ngamba le teny hoe de anampy any akoatrany hoe polisy mandrindra fifamoivoizana statique mijanona amin'ny toerana ray carrefour reny satria reny ny tena raharaha dia misy koa mandeha moto na moto be na moto kely eo mihitsy tiako tenenina hoe iza no afaka misava papier dia iza no tsy maintsy fifamoivoizana fotsiny ny ataony satria mifangaro le izy indraindray misy misava papier ny ray dia ndray manao fifamoivoizana dia mitohana ihany sy mitohana araka nylazaiko teo ny règle ny foto-kevitra dia ny fifamoivoizana ny fluidité ny andehanany fifamoivoizana ro atao betsaka fa ny fanasaziana sy ny mitondra mitarika fakana papier dia exception na hoe maningana raha tsy hoe efa misy fadisoana vandravandra goavana dia eo indrindra atsika noho ny tsy fahampian'ny olombelona ny polisy tsy maintsy miopéré à deux tsy maintsy anakiroa misy antony io kanefa tsy fahampiana misy anakiray ny eny dia tsy maintsy misy olana aiza ny vonjen'le polisy le fifamoivoizana sa le papier dia zay milana intelligence fahiratan-tsaina dia veronako ihany ny fomba fiasanay reo amin'ny moto reo moto kely na moto be reo mivezivezy amin'ny akitsy anakiray ohatra hoe 2 point 2 carrefour dia tsy maintsy jereo vanangely izy hoe aiza no mahatonga ny fitohanana nefa le policier raha mahita anareo tsy indraindray izy mialy amin'ny toerana eo dia mandeha mijery makary dia ny satria misy chef secteur io mahita manontany hoe aiza misy fitohanana na io tomobile ampany na io misy arety ny any dia tsy maintsy jerevana ny any dia reo moto reo mandeha mijery an'izay zany hoe sady misy statique eo mijana amin'ny toerana ray misy afaka mivezivezy ary ahoana indray andriamatoa James Franklin ianao mompy tsara dia ararotika any zany zay fahalalanao lalàna zay dia zahay mpanao gazety rehefa manao interview na miresaka amin'ny mpamily dia hoe fa fiaraha-miasanay ampitandry filaminana ny tily mijanona kely dia mametraka sy ny sistia iny koa misy fiantraikany amin'ny resaka fifamoivoizana iny zavatra iny eo amin'ny resaka fitoanana fiarakodia sy le olana amin'ny ankapobeny ao anatin'izay tena ahoany reny olona izay mieritreritra hoe ny fanomezana vola mitandry filaminana ireny dia karazana endrim-piaraha-miasa mialatsiny aloha amin'ny namana mpitandro filaminana fa za androany dia tena akaiky endry zareo ary zay mantsy mpiara-miasa tena hoe mifameno tsy natao hifandrafy mihitsy fa izay no ezaka ray voalohany tsy maintsy ataon'ny polisy pirenena sy ny tsika moa mbola andrenivohitra zany dia ny polisy pirenena resahany eto ny polisy ane na mandray an'le antson'ny sasany hoe sola izy na tsy mandray mahazo foana izy amin'ny aradrariny satria efa nijereny lalàna ny isanjatony makany amin'ny polisy verbalisateur sy ny mety hoe fomba zany ahafahana motive azy amin'izay lafin'izay manimba endrika ampitandro ny filaminana no manaiky amidy amina vola madinika satria zany izy fotoana ty tantara marina tantara ekonomia tsy misy namana ianao ve nitondra carte ozy izy fa misy polisy ty dia fa ahoana tsika ozy izy carte visatsy ao inony ty ataonao tsy niteny na navelako nanao ny asa no ny polisy dia avy eo menomenona le raha namana hoe tsaraka ny eritreretany azy justement dia ho zany teny azy hoe arakaraka ny petrahanao amin'ny toerana ambony tokony anao fanatretena ianao manao ny asan'le olona tsy andeha hopemponao izy manao ny asany araka ny tokony ho izy olona manao kravata eto fanajainy
tsy nanao zavatra tsy nety izy a fay ianao zao ankehitriny zao ianao dia ho avansaiko andanao manao visite technique andana amboariny carnet anao sy ny sisa satria ny zavatra ny lako fiara mpitatitra zany fa tsy fiarana namana le olona nameko vola izy indraminy a andaminana ny papiany fa za tsy niditra mihitsy tamin'ny hoe fanindriana bokotra zany ny tiako tenena dia izao ary za matetika na amin'olona hafa raha olona ambony a dia matetika miteny hoe ajao amin'ny asany olona fa tsy hoe ianao mananana dia ianao indray ny ampianatra tsy fanarahan-dalàna eto ka zany dia manentana ny olona mihitsy na any amin'ny visa contrôle any amin'ny resaka fahazoana carte grise sy ny contrôle technique zany a ka hatrany amin'ny police de la rue a aleo le olona ajaina anao ny asa madio a fa efa misy vola miditra aminy ao a nomeny lalàna azy a tsy mangalatra izy a fa zay ny anjara asany fa isika ihany manimba satria zao mamono tena nge ny olona raha mame 10,000 izy na mame 10,000 ariary a hoe satria tsy nanao contrôle technique dia tsy mihinana frein dia aveo fatin'olona mikararana na androfintsika eo mahonitra n'le olona ve le vola nyraisin'le mpiasa-panjakana kely tetsy na le mpitandro ny filaminana kely tetsy azonao tiako tenenina nidikan'izany zany a za dia tena manentana mihitsy mengavy ny vahoaka malagasy hoe atsaharo a ity manipinipy kely ity fa aleo le olona anao ny asany araka ny tokony izy a dia ianao mba mangalala lesona rehefa misy tsy mety za hatramin'izay nananako fiarako ty a tsy mbola nitondra fiara lany assurance na lany visa tena mariny zany ary mbola tsy namela ny chauffeur ka na iza hoe misy sanatra zany hoe mikitika zavatra kely ka hoe ikasika an'io familiana io satria za zany tsy tiako mihitsy le hoe ianao a ao anatin'ny lalàna dia ianao indray no tratra nanao zavatra tsy mety dia zay zany hevitra raha izay momba an'izay mihitsy a mila exemple miainga mihitsy ity misy mpitsara mbola tsy nanindry bokotra polisy mihitsy a hoe manao ny asany hatramin'izay nampitsarana azonao le izy dia mba tiako a raha ny olo-pirenena rehetra mba ohatr'izay daholo hoe tsy manapatra fahefana mantsy misy karazany betsaka ao ny resaka bokotra ohatra nandry zareo commissaire reny a ao ny resaka vola ao ny resaka maribonahitra fa ainao angeny ao ambadika io le fahatongavan-tsaina tsy fahafantarana an'izay ny olona raha rivosan faly raha ny amiko manokana zany dia mety hitombo raha ihany ve le fitenenana hoe tsy lalàna zany no ratsy fa ny olona mampiatra azy tsy hoe voateny foana ny polisy amin'le hoe resaka tsotra sy fandraisana vola kely any an-dalana fa azadiny fa nampameo izy na ny mpandray dia samy diso daholo ao anatin'le izy ary mba tokoa ianao manome dia manaiky zany fa misy fahadisoana koa ao anatiny nefa izay zavatra zay zany araka ny fitenenana dia hoe zavatra entina mambotry firenena ihany ka eto dia amin'ny tolo-kevitra amin'ny sosi-kevitra ny tenako amin'ny mahateknisianina ny tena moa zany dia tsy maintsy foana manome sosi-kevitra ary ny sosi-kevitra hita mety hoe maromaro voalohany zao a raha ohatra ka hoe miditra forera ny tomobily anankiray eninjato ozy izy a isaky ny soavaly isan'andro izay andao hoe mba andramana hoe ataovy 2,000 isaky ny soavaly isan'andro satria ny olona manko a rehefa betsaka ny volany mivoaka ny aposiny a dia mitabataba izy ary rehefa mebetsaka ihany koa vola voaka ny aposiny a dia anomboka anaraka an'le lalàna izy le olona mitabataba amin'izay fotoana izay dia le fatra tsy mpanara-dalàna mbola ao ihany koa nefa ho andry zareo aménagement du territoire sy ny hoe travaux publics io zany dia mila apetraka mazava tsara hoe misy politique d'aménagement du territoire tokony atao na koa hoe gestion urbaine zay moa zany tena fomba filaza azy ao anatiny zany misy hoe apetraka mazava tsara hoe inona no tanjona ho ataoko ohatra ny ahoana ny zavatra mety iseho eto amintsika ao anatiny 20 taona ho avy na 30 taona ho avy manarak'izay inona avy zany le hoe stratégie le paikady hoentina satria ao anatiny ao a tsy maintsy misy ny mahazo tombony misy ny tsy mahazo tombony ao ny faly ao no mitabataba ary farany le hoe resaka hoe toetsaina sy toetena hoentin'ireo olo reo manatanteraka an'izay zavatra zay ataony satria zavatra mafy ao koa nefa ny somary valapatra kely ihany ny ao amin'ny commune urbaine n'Antananarivo amin'le fanalana le mpivarotra amoron-dalana ohatrany hoe manala le mpivarotra amoron-dalana izy androany raha pitso misy migrevy mitondra pancarte hoe aizy zay ny varotra sy ny rehetrarehetra
mandeha mivory indray ny arivan'iny eo amin'ny tranopokon'olona analakely ny ampitson'iny eo andray le izy ka mitodika ihany koa amin'ny Andriamatoa PDS n'Antananarivo fa raha ohatra an'izao no fomba fijerena ny mpivarotra amoron-dalana dia ozy aho hoe lehilahy izy raha mbola mahafaka andreo raha apitso sy raha afaka apitso satria reo olona reo zay horoahana dia angalana ihany koa izy ho fanatike dia ohatrany hoe lasa manara-dalana tsy fidiny izy zany dia farany moa anisany atsikaiky satria araka ny teneniny Andriamatoa tsara teto hoe misy zany abus na hoe fanararotam-pahefana ataon'ny administration ary eto dia hotsorona zany zareo amin'ny ATT agence de transport terrestre satria dia tena nitabataba mafy mihitsy zareo camionneur teo amin'ny tetezany Kamboro RN4 lalam-pirenena fa efatra fa hoe amboarina le tetezana dia zay camion mihoatra ny 5 tonnes dia tsy mahazo mandeha vetivety eo nefa misy mahazo autorisation spéciale mihoatra ny 25 tonnes izy mety ho 30 tonnes mety ho 40 tonnes mahazo mandeha ay zany mazaka ihany zany le tetezana na dia amboarina ary na tsikaiky tamin'iny dia zao sady tsy nikitika poutre principal izy zay moa zany le terme technique malaza azy no tsy nikitika le câble précontrainte fa le fandehanan'ny tomobile le itsahan'ny pneu zany na hoe platelage iny no namboariny zareo dia napetrany le 25 tonnes raha mbola tetezana ny resaka raha mamitanao soratra 25 tonnes dia mazava be zany ao an-tsain'ny tsirairay fa tsy mahazo mihoatra 25 tonnes tetezana nefa ny resantsika tsy izay ny fomba fijery fa ny lanjan'ny essieu zay hoentin'ny camion dia apetraka hoe essieu maximum 4 tonnes zany hoe raha ohatra ka misy camion anankiray Actros 40 tonnes na 44 tonnes nefa izy mitondra 6 essieu tsy mihoatra ny 13 tonnes ny essieu n'iny anankiray essieu no miresaka eo satria ny camion vitsy camion kely zany 25 tonnes zany dia menimenina zareo ary anisan'ny napalahelo anahako satria manao transportement izy mbola very vola ihany koa izy hitonan'iny eto misy rafitra be dehibe tokony ho ahitsy misy rafitra be dehibe eny ary miazakazaka be fotoanantsika efa kely sisa dia hifarana omeko fitenenana tsirairay avy nareo tombokatsy amin'ny commissaire Lalaina dia rehefa avy eo angamba mandalo ato amintsika dia mamarana azy anao commissaire anao police pirenena anao marina azy anao kasi tsy mininy zany amin'ny tianity ndao atao hoe hitodika amin'ny mpampiasa lalana rehetritsika inona no atao hoe toromarika zany na sosikevitra na ihany koa fampahafantarana tena farafahakely hainy rehetra mampiasa lalana ka aprindra ny resaka fifamoivoizana hoe tondrenivohitra ny commissaire Lalaina misaotra tompoko ny tiako tenena voalohany ny le toe-tsaina moa ny resantsika teo anisan'ny mahatonga anazy dia aoka ny rehetra samy heritreritra hisoroana amin'ny loza zany vo hivoaka ny trano izy ampiasa lalana dia hitanina satria misy loza mitatao ao ny mpandeha tongotra tokony hiampita amin'ny toerana izay voafaritra tokony ampitany ny mpamily fiara zay fiara rehetra dia tokony anaja ny fehezan-dalàna momba ny fifamoivoizana code de la route zay teneniko zay ho atsika tompona fiara dia samy mipetraka amin'ny toerana zay azo hijanonana fa tsy hipetrapetraka eraky ny vao mahita toerana dia hijanona ametraka amin'ny fiara zay mijanona mandritra ny tapakandro eo tiako mariana ho an'le isika mpandeha tongotra maro be tsika ny diso hevitra fa priorité ao anatin'le passage zebré iny izy iny natokana ho fandehanam mpandeha tongotra ampienana farany kely indrindra ny loza zay mahity hitranga fa tsy hoe azo hitolatonany fa tsy hoe priorité izy eo fa kosa ny chauffeur ny mpamily fiara raha vao engagé ny mpandeha tongotra iray a dia tsy maintsy mijanona izy tsy haiko hoe mazava amintsika ve le fomba fanazavako anazy zay dia ohatr'izay koa isika mpitondra moto za efa ny fampiresaka izahay nisy fotoana fampiresana tamin'ny DG ny transport efa ndala-mpambola volana ilay projet de loi zareo osiny mitiavana ny parlement momba ny permis de conduire zay hotakina amin'ny mpitondra scooter
satria ny scooter voalaza le hoe 50 cc iny a manomboka eo 1000. Ny tsika nefany a déclaré zareo 49 cc daholo foana le izy na loza mitatao ho an'la ray aman-dreny izay mividy moto fantatra zao fa 100 cc fa ho avadika 49 cc hoentin'ny zanany zay tsy manana permis de conduire. Dia raha ho misy olona ray tsy mahalala momba ny code de la route dia lasa tsy mahay koa le olona mahay a satria miteraka loza ho an'lay olona efa mahay lay tsy fahaizan'le hafa. Eny ary raha rivosa fany fitipitiantsika mamarana teninao farany ianao fanontaniana mitovy ihany. Eto ampamparanana zany dia za manao antso avondra hoe ajaina le code de la route ho an'ny scooter manokana angamba ty le dépassement à droite ny zareo ty no ianao manao dépassement à droite nefa misy olona mivoaka tampoka amin'ny varavarana ao miteraka ny loza dia miady eo indray satria lasa ohatrany hoe corporel matériel voatonona daholo ny rehetrarehetra ka lasa miditra zavatra be. Tokony ataontsika koa ny hoe hitarina ny lalana ohatrany hoe travaux d'extension. Taloha tamin'ny TVM raha natsikaritsika nisy an'le hoe ALF ary loza amin'ny fifamoivozana. Tsara angamba ny averina ihany reny fandarana reny sady ho fampianarana ny be sy ny maro tsy hoe ho atsika eto ihany fa ho an'ny rehetrarehetra zany. Ho averina ihany koa angamba ny tsara ny panneau satria ny olona mianatra auto-école dia ampianarina izy hoe ohatran'izao ny atao hoe panneau de signalisation. Rehefa ohatran'izao izy dia ohatr'izao ny dikany. Panneau tsy dia misy tsony. Zao izy misy mangalatra angamba na ataontsika hoe tapaka tsy atao hoe tsy mangalatra fa hoe very zany le panneau. Ny marque Rosol mety hoe holokoina koa androany dia raha pitso izy dia efa matimaty sahady. Ny polisy moa zany mety hoe tsy teo izy fa lasa nandeha kisaka kely izy dia anisany mety hoe hitera-doza ihany koa zany. Ary ny farany zany dia hoe azo sorohana tsara ny fifamoivozana eto Madagasikara, azo elana tsara ireo olana rehetrarehetra ireo fa hoe manam-piniavana ve tsika hiala aminy rehetrarehetra. Saotra tompoko ny tsara James Franklin. Misaotra tompoko fitentsika. Ny zavatra rehetra nambara teo adiniko moa no laza azy fa nisy fotoana tokoa nandeha avindody zay ndray hariva zay niaraka tamina olona vitsivitsy olona tsy misoso tokany teo amin'ny volant dia nisafain'ny mpitandro ny filaminana ny taratasy rehetra dia marina daholo fa tsy misy kianina dia mbola nakery apita izy naka lampe de poche dia nanoratra PV fa nono miverina izy dia ozy izy le olona teo amin'ny familiana zany hoe fa maninona no asianao amin'iny dia nilaza izy ianao tsy nametraka ceinture de sécurité dia nilaza le olona teo amin'ny familiana hoe azafady fa nanala n'le zany enao mipoaka teo satria naka ny papier tao amin'ny boîte à gants dia nisokafaka dia nasoriko le izy dia mbola namaly any le polisy dia niteny amin'izay le olona zany zao hoe dia noho ny fanarahana misy teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy zahay ozy izy dia navelako nanao ny asanao ianao fa tsy nampiseho anao ny karatro fa nahazo lesona le mpitandro ny filaminana aloha zany azafady tokokanareo ange tsy miteny zay zany fahadisoana zay tsy voatery hiteny aminao ny olona fa mety fananiny koa izy tsy mampiseho aminao ny karany satria tiany ianao manao ny asanao araka ny tokony ho izy fa raha ohatra ny olona mahita antsika manao cravaty foana dia hopepotsika na ampitahorintsika farany izy lasa frustré dia zay olona tsy manao cravaty ihany no zay mpandika lalàna tsy manao cravaty ihany no sahany asina zay nefa tsy tsara zay ho antsika olombanina sy olona tompona andraikitra. Manarak'izay dia te hisarika ny saina zany ho antsika ao anatin'ny fitanterana rehetrarehetra mihitsy hoe mba tokony asiana modernisation amin'izay ny linina sy ny coopérative rehetra tsy tokony salasala hitady manam-pahaizana nianatra momba ny gestion na ny économie na mathématique mihitsy na informatique dia karohana zay fomba andaminana d'une manière très professionnelle na zany hoe fitaterana eto Madagasikara ka io mety fikambanana tambazotra mandony karamana mety sy ny sisa fa ho hitanareo fa tsy fatiantoka no miditra amin'izay sehatra zay zany hoe tokony hisy olona spécialisé amin'ny resaka secteur transport public urbain io eto amintsika fa tsy atao hoe olona avy any ambanivohitra ny chauffeur dia za miala tsiny afaka manao ny asa mpitatitra daholo olona rehetra za tsy dia mitaky hoe asivo diplôme fa tokony asiana kosa mari-pahaizana ny hoe
ity olona ty dia afaka fanadinana anao mpanampy ny mpamily, ity olona ty afaka fanadinana anao mpamily hitatitra vahoaka. Dia amin'izay mba io zany tsy voatery anana BPC le olona, mety hoe CPE ohatra minimum, fa mba farafaratsiny mba hainy le fifanajana eo amin'le asa. Dia ankoatran'izay faraparany ty fa important be ny zavatra positif nataon'ny Facebooker le nitady hoe aiza misy sendrasendra nahita polisy mba hoe mendrika dia naseo zany mba hatsara endrika amin'ny polisy pirenena. Dia za zany mihevitra hoe tokony ho capitalisentsika koa ino lasa hevitra anankiray hoe manina moa raha tsy mialana zany le secteur informel fa tena formel mihitsy avadika syndicat d'initiative ny olona mpakafy ny fitaterana sy maniry fitaterana milamina eto Andrenivohitra dia omenan'le moyen rehetra teo na mitady partenaire zany hoe professionnalisena koa zany mialatsiny ho an'ny mpanjifa ny fanaraha-maso ny fanajana kalitao eo ampitatitra sy mpitandro ny filaminana. Dia tsika rehetrarehetra zany mifampiambina fameha information dia mety mihena daholo le olana be dia be voalaza teo. Dia ty farany monsieur Nkatsa mialatsiny fa mibahana be ny olona manana trano amborin-dalana sy manana fefy amborin-dalana raha mba azony atao raha manakatao izy manditatra kely ny lalana andehana ampifamoivoy na mba mijery koa hoe ito azo vakina dia lasa misy raccourci ohatra zany amin'ireny impasse be dia be eto Andrenivohitra reny mety vahaolana anankiray zay satria raha tsisy aneny embouteillage amina miliara isam-bolana ny alohantsika amin'ny compagnie pétrolière vokatry ny embouteillage nefa n'izay vola zay tokony nalefa tany amin'ny Jirama na tany amin'ny sehatry ny fitsaboana na fanadiovana ny tanàna. Zavatra be dia be zany ny tombontsoa azontsika ao anatin'io. Misaotra indrindra tompoko. Mamarana azy ianao commissaire Germain Ratsiromay. Misaotra andramitoa herinjaka. Raha ny voalazantsika rehetrarehetra teo tsoa nazo tsoahana tsy raharan'olo tokana na raharan'ny polisy irery ny fanatsarana ny firindrany fifamoivoizana araka ny lazaiko teo rafitra kapobe mihitsy tsisy afa miala eo na ny mpitondra na ny mpampiasa ny lalana isan'ambaratongana io. Nafinaritra ana le voalaza teo satria mitady voaolana atsika isany anankiray zava-dehibe mihitsy nefa voalaza teo hoe amafisina maivana loatra nisazy 12005 5 dia misy ny taxi be mialatsiny voasazy izy androany anatin'ny herinandro izy voasazy indroa intelo satria tsy mampanena azy iny ary ny kolikoly araka ny voalaza teo misy koa mpampiasa ny lalana mpitondra fiara izay mikolokolo mikolikoly atao ampitandro filaminana satria manazatra azy voalaza teo fa voasazy io aza mbola veriko ty antso ity fa raha mahatratra mampanao écolage malaza manko hoe écolage me écolage malaza io fa raha mahatratra ka voamarina dia enjehiko miaraka amin'io polisy io satria voalaza teo fa tsy mandeha rerene io fa misy mpanome ary le olona efa mivonina hanome vola ny polisy misy zavatra tsy mety zany ny ao dia nitoesaitsika mianakavy no amboarina ray koa ty raha resaka mpivarotra amoron-dalana raha atao nietsika ny assainissement fanadiovana an'io dia misy mitsangana mpiaro ny mpivarotra amoron-dalana dia isika mianakavy ihany eo dia farany misy fiteny navoakanao teo mihitsy zay aleo tsy misy toy zay polisy mpanao fifamoivoizana zay disoko disoky efa io arany ataony dia efa io famoivoizana vao maiky fa tsisy azonareo vinavinaina hoe 7-20 ora tsisy polisy mandrindra fifamoivoizana azonareo etreretina izany ntiana ho tenenina fotsiny hoe aoka tsika anana vision fa hiatsara ny fifamoivoizana eto zay tena satra tokoa ka dia samy mitandre inona filazany zany mirona makany isika mianakavy. Misaotra tompoko lasy tompoko vavy tapitra ny fandaratsika efatra amin'ny rahalany vahintsika tamin'ity isaorana ianareo nanaika ny fampiresaka ny ady hevitra
fanakalo-hevitra tao anatin'izay orairay zay mbola isa sehatra hafa iverina fa mbola ahafahana miresaka aloha hevitra hafa indray iverina ihany koa ho antsika olo-pirenena fa nahafahana nahafantatra na ampahany azany amin'ny hoe inona ny tokony atao ary sahala amin'ny ahoana ny andraikitra tokony ho raisina inona ny tokony hovaina amin'ny fietsika sy ny toetsaina na ny fomba mampanao mahazatra ny tsirairay mba entina andaminana ny rehetra fa indrindraindrindra ilay tsinjovana ny hoe tombotsoa iombona ny daholobe sy ny fifandrindrany rehetra ao anatin'izay fiatrehana ny fifamoivoizana amin'ny andavanandro izay mazava aloha zany fa tsy hisy fahagagana ny amin'ny fanesorana ny fitoanany fiarakodia eto andrenivohitra fa ny rehetra no miaraka mijery ny amin'ny fomba analana an'izay rehetra izay na andaminana azy ihany keo tompoko lasy tompoko vavy misaotratsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity ariva ity amin'ny zoma indray ny fotoanantsika manaraka veloma indrindra tompoko